Bijouterie Saint-Tien, mividy volamena, manolotra anao ny Le JT. Jovena, source d'énergie. Vous présente le JT. Mitsidika ireo toerana maro eto Madagasikara ato anaty Le JT miaraka amin'ny Tsaradia. Tsaradia, nosy iray, tsika iray. Soyez belle avec Divine Touch en regardant le JT. Divine Touch, réveillez la déesse que vous êtes. Tiara, ny tsirony voankazo manolotra anao ny Le JT. La saveur ultime des fruits. Les nouveaux snacks Cricos sont tellement délicieux. Cricos, Manolotra anao ny Le JT. un produit de Chine. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Vavy amin'ity takarivany sabotsy fahasivy ny volana febroary ity manasanao ihany koa anaraka ny vaovao hatramin'ny farany iretin'ireo tembaovaontsika ho any androany. Isokatra afaka tapabola ny fepitoana ho an'ny fanaterana antota taratasy irotsaka ho fiteny solombavam-bahoaka. Ny fanohanana ny vadiny sy ny fijerena ireo lafa sosialy indrindra fa ireo zazam-behivavy no andraikitry ny vadiny filohan'ny repoblika. Fianakaviana misa folo izay trabona teny ampamarina sy tsy mialonjafy hatreto no efa eny amin'ny village voaran-dotam-penaka. Ho alalahana ny lalana amin'ny alalan'ny fanesorana ireo mpivarotra amoron-dalana, amboarina koa ireo lalana simba sasany ary tsy maintsy ajaina amin'ny boky nandraikitra. Ireo no tapaka tamin'ny fihaonan'ireo mpitantany CUA sy ireo mpitatitra andrenivohitra. Nisy akony ratsy teo amin'ny tontolon'ny fizahantany malagasy ny tsy fandriam-pahalemana teto amintsika tamin'ny taon-dasy iny. Ireny no santionam-baovao atolotra ho anao amin'ity takarivan'ny sabotsy ity izay anasana ianao anaraka azy hatramin'ny farany moa anomboantsika izany toy ny mahazatra dendentsika anaraka ireo alahionina. Amin'ny pejy politika ary dia tapabolana eo sisa dia isokatra ny fepitoana ahafana mandrotsaka ireo taratasy sy antobola ho kandida ho fidina solombavam-bahoaka. Niezaka rampatsiahy izany tety andro izany ity vaovao izay natongoninay sy doda rahajarinjato ity. 17 andro sisa dia isokatra amin'ny fotoana ahafana mandrotsaka antota taratasy ho fidina solombavam-bahoaka eto Madagasikara. Raha araka ny tety andro narosony voameram-pirenena maloha tena amin'ny sahan'ny fifidianana sady nankatao amin'ny filan-kevitry ny gouvernemanta. Ahatra 12 andro io fepitoana io. Fametrahana ny candidature ny antota taratasy mpilatsahako fidina eny anivon'ny district, zany hoe eny anivon'ny rantsa mangaika ny seni eny anivon'ny district no apetraka ny antota taratasy mpilatsahako fidina amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka. No heverina fa tokony manomboka ny fa 9 ny volana febroary 2024 ka aharitra 10 andro izany ary dia ho tapitra ny fa 12 ny volana martsa 2024 sy 2024. Ankoatra ny antota taratasy dia mila mandrotsaka antobola 5 tapitrisa ariary any amin'ny ratsa mangaika ny seni any amin'ny distrika ireo teo solombavam-bahoaka. Antobola izay ambaran'ny maro fa tsy hizaka. Iray volana sy tapany teoriana vao nomboka amin'ny fampielezan-kevitra raha araka ny tety andro ny seni hatrany. Ny fanombohan'ny fampielezan-kevitra amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka dia fa 9 ny volana May 2024 aharitra 20 andro zany ka ifarana ny fa 15 ny volana May 2024. Ny andro ny latsabato amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka kosa dia aroso ny senia ho ny alatsinainy fa 17 ny volana May 2024 manomboka amin'ny 9 ora maraina ka hatramin'ny 10 ora arivo. Iray volana sy tapany andiniany oveka na sampanampanaramaso sy mpandrakitra ny filatsahako fidina izay anivona tsy mangaika ny seni any amin'ny distrika ireo ny taratasy tonga any amin'izy ireo. Ny oveka zany no mamoaka ny lisitra faran'ireo solombavam-bahoaka any amin'ny distrika misy azy. Aorin'izy dia manamboatra lasitry ny bileta tokana ny seni fobe ary mandefa izany mba hatonta.
na ny fanampina amin'ny fifidianana rehetra eto Madagasikara sy izay voaloha amin'ny fitonam-panjakana malagasy. Marina fa vinavinaiseny ho 17 jona ho avy izao no amoahana ny voka-pifidianana tsy ofisialy amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka izay ho tanterahana ny alatsinainy 17 ny volana May ho avy izao. Fa ny filohan'ny Repoblika no tompon'antoka voalohany amin'ny fampisorana araka ny tokony ho izy ny fiainam-pirenena. Ny andraikitry ny vadiny kosa dia ny manohana azy amin'ny fanatanterahana io asa io ka miaradia aminy. Ankoatrizay dia manana andraikitra ny hijery ny lafiny sosialy indrindra fa ny mahakasika ireo zazam-behivavy amin'ny maharen'ny malagasy azy izy. Hoy ny mpandala iray anivon'ny fiarahamonim-pirenena izay nantony ny Mora Miarin-Jatovo sy Kasambolamana androany. Nanana ny heviny mikasika izay ihany koa nefa ireo olom-pirenena tsy ankanavaka nanontaniana androany. Tsy tokony hikitika ny volam-panjakana, tsy miditra amin'ny raharaha politika ary indrindra hijery ny zaza amam-behivavy amin'ny maharen'ny malagasy azy. Ireo amin'ny ankapobeny ny amaritan'ireo olom-pirenena ny tokony ataon'ny vadiny filoham-pirenena. Tokony andraikitry ny vadiny filoham-pirenena ny voalohany indrindra dia manentana ny vehivavy mitovy azy. Izay aloha voalohany indrindra. Dia iny fampandrosoana koa miara mampandroso miara sahala hoe zany hevitra avy amin'ny teo ny hitondrana ny firenena fa tsy avy amin'ny filoham-pirenena rery. Raha be vola izy dia tsara izy raha mampandroso ny firenena raha tena volany manokana, fa raha volany vahoaka no reharehana sy hoe hitantanana ny vahoaka mety tsy mety. Dia manao ny asa vadiny filoha azy aloha tsy diriny amin'ny fanjakana, tsy maka vola fanjakana, tsy manotikodina fanana-panjakana fa asa anazy manokana, vola manokana amin'ny mahavadiny filoha azy. Tokony izany nikarakarany resaka sosialy. Sosialy voalohany indrindra zany, zay zany primordial. Dia tokony approcheny koa vadiny amin'ny resaka sécurité, satria raha tsisy ny sécurité tsy afaka mivelona le olona. Ho an'ny mpandalina ny fiainam-pirenena eo anivon'ny vovonana iombonana ny firaisamonim-pirenena dia ny filoham-pirenena no voafidim-bahoaka, saingy anjara andraikitry ny vadiny no manohana azy amin'izay rehetra taony. Azadiny ny tenin'ny Louis XIV izay ny teny hoe derrière le pouvoir il y a toujours un jupon. Tenitenena amin'izany dia tsotra fotsiny hoe aorian'ny mpitondra anankiray zany misy foana zany vehivavy zany, vadiny io na vehivavy hafa izay manana influence amin'izany. Ka miarakaraka ny zava-misy amin'izay na roa vehivavy io zany manampy anazy aomby, hanatsara ny endrikiny sy aomby tondra firenena anatin'ny fandrosoana sy ny miala amin'ny fahantrana, na io vadiny io na io vehivavy manana influence amin'io zany mety hoe animba ny endriny sy anapotika ny firenena zany. Tokony hijery ny lafiny sosialy sy ny fiainan'ny reny sy ny vehivavy ary ny zaza ihany koa amin'ny maharen'ny malagasy azy. Tsy azo ny atao anefa ny hikitika volam-panjakana, voafehy ao anaty teboka maromaro ny fahefana sy ny anjara toeran'ny vadiny filoha izatrany. Tika zany misy fitondran-tena zany izay tsy maintsy tandrovan'ny vadiny filoham-pirenena koa zany anatin'izay rehetra izay zany. Ankoatran'izay moa zany ny vadiny filoham-pirenena tokony mampanolo-tsaina anazy izay koa dia tokony fakahan'ny filoham-pirenena inspiration zany raha izay fomba itenena anazy zany. Hoe manampy anazy zany amin'ny endrika samihafa zany, manampy ny filoham-pirenena amin'ny endrika samihafa amin'ny fanapakevitra rehetra izay raisy, indrindra fa rehefa misy fanapakevitra sarotra vady zany tokony anilan'io zany manohana anazy, manomery azy, manolo-tsaina anazy sy ny sisa. Fa ny vadiny filoham-pirenena koa zany tokony manampy amin'ny fanatsarana ny endriky ny filoham-pirenena izay mitondra io izay vadiny io zany, amin'ny alalan'ny asa isan-karazany izay ataony, amin'ny alalan'ny fihetsika ihany koa izay asehony zany. Tsy ahivina fa namafisy ny fiadizinan'ny Repoblika Madagasikara tamin'ny alalan'ny fanambarany alarobia lasa teo ny mikasika ny andraikitra sahan'ny vadiny filohan'ny Repoblika Mialy Rajoelina. Fantatra tamin'izany fa resy lahatra amin'ny tokony hikatsahana fiainana tsaratsara kokoa ho an'ny zaza amam-behivavy, iantohana ho avy mamiratra kokoa ny vadiny filoha. Tamin'izany fampitam-baovao izany ihany koa no fantatra fa noho ny asa eo anivon'ny fikambanana izay tarihan'ny Mialy Rajoelina dia ny fikambanana fitsy. Fa amin'ny pejy sosialy kosa efa vita tanteraka ny fanamboarana atao tetsy amin'ny village voara Andotapenaka, andraisana ireo trabona avetsy ampamarinana sy tsy mialonjafy. Mbola fianakaviana misy folo hatreto no efa eny an-toerana, manahoana ny fiainan'izy ireo eny. Nanao fanadihadiana moa izay Sonia Andrendrena sy Doda Rajarinjato.
androany maraina tamin'ny eniny Melisy ny vady aman-jana no tonga tetỳ amin'ny village voara Antotapenaka. Rehefa avy teny amin'ny hôpitaly nitsabo ny anabaviny sy ny anadainy no ny ratra vokatry ny fiontsan'ilay vato be ny alady lasa teo tety sy ampamarinana. Zay zany tsisy ninina mihitsy fa tena ravaky ny daholo ny trano dia tanam-polo nentina nandeha taty dia efa nisy benzerise nanampy anay amin'ny rehetrarehetra zany amin'izao. Inavy ilay zavatra nomena? Kojakoja rehetrarehetra sy ilainao tokantrano, vilany, fatapera, koveta, sotro, vilia, bodofotsy, fandriana, rehetrarehetra zany nameny daholo, vary. Nareo ato zao misy fironareo ny ato? Enina. Ankoatra ny fanamboarana ireo boxa tsirairay izay nasiana rano sy fanasam-bilia mitokana ary jiro dia mbola nozarany BNGRC kojakoja ilaina amin'ny fiainana andavanandro ihany koa ireo fianakaviana traboina tetỳ amin'ny village voara. Mbola ao anatin'ny fandaminana avokoa teny an-toerana tamin'ny fotoana nangalovanay. Efa milamina aloha ny toeram-ponenana Vonjimaika hatreto izay saorana ny tompon'andraikitra hoy ity renim-pianakaviana iray ity. Olana iray hafa mampiasa saina azy kosa ny fianaran'ireo zanany enina mianadahy izay tapaka efa ho herinandro izao. Fianarana ankizy zao eto vao mandinika hoe ahoana zany ny tokony ianarana ankizy, zokony seconda dia ny anankiray 5e dia ny anankiroa 6e dia reto T3 mianatra daholo ireo. Efa tamin'ilay izay nanomboka nipetraka tao amin'ny normala ilay traboina zao dia efa nanomboka tsy nianatra ry zareo satria hoe herinandro minitra zany izy mbola tsy nianatra fa raha amin'ny latsinainy vao aleva raha ohatra hoe afaka. Fitaovam-pianarana mbola tsy tena mbola tsy ampy zany ilay fitaovam-pianarana mbola vao. Ampany amin'ireo fianakaviana traboina tetsy tsy mialonjafy sy ampamarinana ihany ireto efa tonga etỳ amin'ny village voara ireto, fianakaviana 10 eo izy ireo. Raha nambaran'ny prefektiorana Antananarivo dia fianakaviana 2 no antony etỳ amin'ny village voara. No mariny ihany koa fa ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny BNGRC no miantoka ny sakafon'ireo fianakaviana traboina ireo. Prévu anaty listan zao 32 ménages zany no atao ny ato village voara fa mety mbola tsy vonona fotsiny zareo. Fanjakana daholo miantoka ny fitaovana netany makena miandry satria ohatra mbola le famille zany mbola miparitaka be mihitsy zareo dia mipetraka amin'ny havan'le naparitaka any amin'ny havana reny dia vao rassemblena daholo ny famille zareo izay vao mandeha. Etsekilany dia fianakaviana misy 520 amin'izao no efa eny amin'ny tranomora eny Ambohitra Atrimo. Iverinetindrantsika aorian'ilay dokam-barotra reto anaraka ny toy ny vaovao ao anatin'ny Actu hatrany. Saorana betsaka isika mbola manjoy hatrany ny logité amin'ity takariva ny sabotsy ity nomboka eto dia ny Actu ny page sosialy sy ny sehatra maro samihafa no mbola tolotra ho anao eo amin'ny sehatry ny fitaterana ary dia nitanteraka fionana ny faramparany herinandro lasa teo ireo tompon'andraikitry ny fitaterana ENUV-ny CUA sy ireo mpitatitra eto an-drenivohitra nisongadina tamin'izany ny mahakasika ny fanafoanana ny fotoana famovozana sy ny fanajana ny bokin'andraikitra mitatitra izany ty fanadidina irana misy raha zafinjatovo ity. Ny fantoka betsaka tamin'ny fanadiovana ny asa mpitaterana eto an-drenivohitra ny fionana teo amin'ireo mpitatitra sy ireo tompon'andraikitra ny fitaterana eto an-drenivohitra ny faraparany ty herinandro ity. Mazava ho azy fa ny fanafoanana ny fotoana famovozana izay nampakaikaiky amin'ny maro tao ao no tena lahadinika tamin'izany. Notsoro ao tompon'andraikitra ny CUA fa ireo mpampiasa lalana ihany no antony reny ka nahatonga azy ireo tady vahaolana. Fanomezam-baovao mikasika ny fanamboarana ny station na ny marimarina kokoa hoe ny fijanonan'ny bus eto amin'ny faritra Analakely sy ny manodidina ary fanomezana azy ireo ihany koa ny tetikasan'ny commune Antananarivo amin'ny fandaminana ny circulation eto an-drenivohitra. Izany dia iarahana miasa amin'ireo coopérative ireo ary efa nanaiky izy ireo ny amin'ny fiaraha-miasa amin'ny commune Antananarivo renivohitra. Iarahantsika malala fa ny mpampiasa lalana rehetra no tompon'andraikitra ny amin'ny fitohanana izay misy teo aloha teo ary mbola misy faritra sasatsasany ihany mbola betsaka amin'izao fotoana izao
fa tsy ny taxi be irery ihany ka dia mbola isy indray ny fiona amin'ny commune amin'ireo mpisehatra hafa mampiasa ny lalana eto andrenivohitra. Mitovy ny tanjona sy laharam-pahamena ao amin'ny commune sy ireto mpitatitra izay antony fivoriana teo amin'ny rotonta. Manana ny tahitany rahateo ireo mpitatitra. Laharam-pahamena ho anay mpitatitra izay niteneninay foana dia hoe fitaterana tsisy fitohanana ary tena mahazo fahafaham-po daholo ihany ny mpanjifa rehetra. Dia tena ny antony hahatongavanay amin'izao tianierahana tamin'ny commune izao ny hampatsiahy tsara raha hoe aiza le miatratsiny amin'ny teny baika, aiza le assainissement, aiza le aménagement an'le arrêt-bus sy ny refuge fa mbola misy mpivarotra ihany. Reny trottoir reny ange ary fanina anankiray hiaro amin'ny mpandeha tongotra tsy ho any anaty arabe mba tsy mba ho voan'ny lozam-piarakodia na fifamoivoizana. Gaga izahay nampatsiahan'ny commune fa mbola be mpivarotra ihany ary ananganana trano vy ary ka eto dia manaitra tompona ndraiky mpahefana mahefa mba hasolo le izy ireny fa fototra iray lehibe mahatonga fitohanana fifamoivoizana ireo taxi be. Na zany izay diniaiky ny commune Antananarivo renivohitra fa misy antony hafa izay efa eo andalam-pitadiavana vahaolana sy ho vahaolana maharitra izy ireo toy ny fanamboaran-dalana manerana Antananarivo. Raha ny akony aloha izay eninay dia ny eto Analakely efa azo lazaina hoe milamina tanteraka sy mba malalaka ny lalana. Fahitantsika fa ny faratsiany lalana ao Akazomanga izay efa ilazaina amintsika koa fa nanomboka androany ny fanamboarana izany lalana izany dia io no mbola mampitohana mandrapatonga tia Tanimena sy aty Amposoara fa rehefa vita ny lalana Akazomanga dia misokatra io lalana izay misy fitohanana be amin'izao io. Ary raotina ihany koa fa ny Analamahitsy dia efa manomboka koa ny asa fanamboarana ny RN3 izay anisany miteraka ny fitohanana hatraty Andramobevava fa rehefa vita izany dia hisokatra ihany koa ny lalana. Tsara ny manamarika fa hiditra amin'ny fanamboarana ny circulation na ny lalan-jotra n'ireo fiarakodia eto amin'ny centre ville sy ny manodidina ny commune Antananarivo Atsoatsy ka dia efa manentana sady ny mpampiasa lalana rehetra mba hanaraka ny toromarika izay apetraka mikasika an'izany. Ankoatr'izao dia natolotra ireo tompon'andraikitra ny fitaterana avy eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra ho an'ny coopérative tsirairay tonga ny vory ny bokin'andraikitra izay lanin'ny mpanolotsaina ny tanàna. Manodidina izay fitaterana izay hatrany ho famahana ny olana ireo mpandeha amin'ny fikarohana taxi dia maro coopérative no nametraka tetika vaovao tetika amin'ny fiaramiasa amin'ireo taxi sy ireo coopérative na fitaterana taxi brus izany mitondra vokatsoa ho an'ireo mpandeha sy coopérative izany raha araka ity fanadihadiana iray ty. Olana ho an'ireo mpandeha taxi brus ny fahitana fiarakaretsaka andehanana monjy fodiana na izay trano ivantanany any amin'ny fivahinianana indrindra raha vao maraina be sy amonjena ny tobo fiantsonana. Ity lehilahy ray ity izao dia niainga avy teny tsara lalàna ho ety amin'ny fiantsonan'ny taxi brus Andotapenaka. 5,000 sy 1,000 ariary ny sarandalany. Lafo ihany aloha zany raha amin'ny ankapobeny. Dia manahirana avy mitady taxi mandeha makaty. Le zalahy zany le amin'ile entana somary mampifilafila kely fa raha tsy miady lafolafo ianao tsy manaiky izy. Dia mety aminao ve raha ohatra ka hoe misy coopérative zany zao ohatra dia tonga dia miara-miasa amina taxi mihitsy dia iny ny fampiantsoana raha zay ny fomba fiasa. Coopérative mety ka mety satria raha ohatra hoe Andotapenaka zao ohatra misy taxi spécial ohatra avy eo Analakely makaty mety tsara mihitsy ka. Raha ohatra hoe coopérative manokana zany hoe makaty Andotapenaka mihitsy mety ho tombon'izay zany. Tsy hoe mijaly tsony ny vahoaka mitady taxi gauche droite. Manoloana izany dia miezaka metraka fiara-miasa amina mpitondra taxi ireo coopérative mpitaterana lehibe maro misy eto amintsika. Fiara-miasa izay tena ilain'ireo mpanjifa tokoa sady manala fahasaran'ireo mpitatitra. Anisan'le service zany hoe ka taxi zany sakafo zay zany le hoe vitrine amin'ny maha vitrine ny cotisy dia tena mifampiankina be ireo zanaky ny cotisy tokoa ny taxi ao anatin'le service mampatsara ho any amin'ny fandrosoana tsara. Na zany aza ve miara fihezina ao anatin'le fihezan'le transport sy fianakaviana cotisy. Ie zay mahazanaka azy dia mifampifeha mifanoro makany amin'ny zavatra tsara zany dia miaraka tsara ao anatin'le asa. 4 isanay ato isanay taxi miasa fa io moa ombony ray mandry tsy ndray mifoha fa zay ny totalinay rehetrarehetra.
dia misy ny sasany miasa atoandro ary misy miasa andro alina takariva le après midi regny zay ny isany ny fomba fiasa moa zany aminay ato zany ianao tsy mahino hoe voyageur very entagna zany ny adino misy fa io tsy very zay rehetrarehetra regny fankalala doly vao midina le entagna mandeha le olona efa fantako hoe ianona ny entin-drabe ianona ny entin-drakoto ka raha miverina io olona igny manao réclamation hoe misy adino tonga dia efa fantatra hoe ianona zay dia io tsisy miverina dolidolo mihitsy tsisy very zany sécurisation de voyageur mipetraka tsara satria zay reo maka olona surtout zay andro alina le olona aterinay amin'ny vavahadin'le olona io tsy miala eo mihitsy le taxi raha tsy tafiditra agnatin'ny vavahady le olona tafiditra agnatin'le lakory ipetrahany ho fanohizan'ny asa sy ho fanatsarana izany dia natanteraka firimbeo malitolakandro ireo mpamily fiarakaretsaka izay miasa amina coopérative iray itsy Ambodivoana efa nitaona maro rahateo izy ireo no mivondrona anaty fikamanana iray izay ahitana mpikambana misy 3 mahirikely fotoana izay nanavoazana proptantana azy ireo rahateo. Tontolon'ny fizahan-tany kosa dia nisy akony teto amintsika ny tsy fandriam-pahalemana tamin'ny taondasa iny nampitrotraka ihany koa ny alafosa ny sara-pitaterana bakabaka miazo ny nositsika na izany aza nahita-piakarana ireo mpizahan-tany tonga teto Madagasikara tamin'ny taona 2024 nambara minisitra fa efa misy fipetrana raisina mba hisoroana izay sarandalana lafo izay so ny andrenirina sy misy raha zafintsatova. Niakatra 4 isanjato ny tahan'ireo mpizahan-tany tonga teto Madagasikara tamin'ny taona 2024 raha ny hita teny anivon'ireo agence de voyage teto amintsika. Nateo aza noho izany tsy fandriam-pahalemana izay nisy akony teo amin'ny fizahan-tany dia nitombo ihany ireo vahiny nitsidika any Madagasikara tamin'ny taondasa. Ankoatra ny tsy fandriam-pahalemana nefa dia sakana ho an'ireo mpizahan-tany ihany koa ny alafo ny sarandalana mihazo ny nositsika. Tanjona nefa ny ahatongavana mpizahan-tany miisa 10 mihetsy eto Madagasikara ato anatin'ny 5 taona. Manoloana izany indrindra dia misy ny fepetra raisina raha ny mikasika ny alafo ny sarandalana manokana hoy ny minisitra. Zany hoe izay kompania aérienne rehetrarehetra te ho avy eto Madagasikara dia asokafana ny valavarana ho atongavana satria rehefa betsaka ny kompania misy ny concurrence dia mihena ho azy ny vidin'ny sarandalana amin'izany kompania aérienne zany dia zay zany anisany voalohany dia hoe nisokafatra ny lanitra Madagasikara. Ankoatra ny fananganana sy fanatsarana fototra-avitrasa tahaka ny seranam-piaramanidina sy trano fandraisam-bahiny dia ireo hetsika ara-mpizahan-tany maro manerana nosy no fitaovana isariana ireo mpizahan-tany ho avy eto amintsika. Isan'izany ny ITM andian'ny fahavalo izay ho tanterahina ny volana Jona ho avy izao eny amin'ny CCI Ivato. Amin'ny fampianarana kosa tao ireny nandraisan'ny fitantana ministeran'ny fampianarana ambony sy fikarohana ara-tsiansa dia nitarika ny firimben'ireo filoha université sy italian'ny IST manerana ny nosy ny ministra Rejy Fienena Félicité. Isany hodiniana tao anatin'izany mahakasika ny fifitiana ireo filoha université vaovao satria efa tapitra fitaom-piasana izy ireo amin'izao fotoana sy ny fanendrena ireo italian'ny IST manerana ny nosy. Tokony ho efa tamin'ny volana janoary no natenterana fifitiana ireo filoha université manerana ny nosy ireo. Teo koa ny mahakasika ny fandaminana ny tetandrom-pampianarana eny Ivon'ny Anjerimanontolo. Mitondra fanazavana mahakasika izany ny ministra ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa. Tapaka androany zany fa ho raisina ary ho tanterahana ny fifidianana manerana Madagasikara zany ho an'ny université rehetra eto Madagasikara ary nisy ny tety andro zany zay nizahana navoaka amin'izany ary raha tsoroko fotsiny zany dia iroso atoato ny fifidianana ary izahana ny avita azy zany amin'ny mandra-pahatonga ny ataontsika hoe mandra-pahatonga ny any amin'ny mois de mars any zany tokony farana ny tety andro rehetra moa zany dia efa nomena ny université. Dia ny point faharoa angamba ny tsara azo resahana koa dia tsy vitan'izay zany zay kopries zay nandinika ny mikasika ny fifidianana eo amin'ny université fanafahana koa zany nametraka hoe ny tety andro calendrier zany universitaire ny tety andro zay hitondrana ny fampianarana manerana Madagasikara ary tapaka tamin'izany zany fa ny kopries ho avy zany hoe ireo président vaovao ireo directeur généraux vaovao no hitondra an'izany
fijerena ny calendrier vaovao zany amin'ity taonty eo anatrehan'ny université sy ny enseignement supérieur rehetra. Fa amin'izao ankatoky ny fetin'ny mpifankatia izao dia manome tolotra miavaka ny toeram-pivarotana Feeling Box. Ireo kojakoja sy akanjo toy ny t-shirt ho an'ny olon-droa, kiraro ary ireo fanomezana maro samihafa dia ho hitanao eny avokoa. Efa manomboka izany tolotra izany ary mandrapatapitry ny entana. Eto amin'ny Feeling Box ny misy antsika amin'izao tranombarotra fivarotana kojakoja ho an'ny rehetra, misy am-behivavy, ho an'ny lehilahy ary ny ankizy tsy adindo. Fa amin'izao akatsika ny fetin'ny mpifankatia izao dia manome vana kokoa ireo olon-droa izy ireo amin'ny alalan'ny fanolorana fihenam-bidy miavaka amin'ireo entana rehetra mikasika ny olon-droa ato amin'izy ireo. Amin'izao akatoky ny fetin'ny mpifankatia izao dia falamandrainareo izay atao amin'ny Feeling Box izay atao amin'ny Galerie Mialy deuxième étage box 2. Izay dia manana karazana tolotra maro amin'ny mpifankatia amin'izao fetin'ny mpifankatia izao manomboka amin'ny 5,000 ariary dia efa afaka manjifa atao aminay toy ny collier, porte-clés, montre, t-shirt, kiraro ihany koa pour couple dia misy karazany maro ary ho an'ny rehetra ihany koa izany. Tolotra izay manan-kery manomboka izao hatramin'ny fotoana alanin'ireo entana eto amin'ny Galerie Mialy Behoririka no ahitanao ny Feeling Box na ihany koa mitsidika ny page Facebook-n'izy ireo. Ny Feeling Box eto amin'ny Galerie Mialy Behoririka deuxième étage box numéro 2 manomboka amin'ny 6 izay no misokatra ka hatramin'ny 10 mora hariva tompoko. Tsy ahivina trano fa hitanao ato avokoa ireo fanomezana tianao omena ny olo-tianao na lehilahy io na vehivavy amin'izao fetin'ny mpifankatia izao. Misy ny t-shirt, peratra, rojo, firavaka samihafa, famantaranandro, fehezam-boninkazo ary kiraro. Manomboka amin'ny 10,000 ariary anefa dia efa azahoana izany. Any ivelany indray any Haïti tokony nankalaza ny fahatelo amin'ny 30 taona ny orenan'ny demokrasia ny tany atoerana amin'ny alakamisy lasa teo kanefa noho ny tsy fahazakam-ponina ny vidim-piainana miakatra dia natanteraka fitokonana izy ireo. Roa no maty ary 3 no naratra nodrezany. Arao ary ny angom-baovao manome andindininy izay. 33 ans après l'avènement de la démocratie à Haïti. Misa roa ireo maty, iray kosa naratra nandritra ilay fitokonana no tanterahin'ireo mponina ao Port-au-Prince ny alakamisy 7 febroary lasa teo. Nahatratra 14 ireo mpitandro filaminana naratra noho ny torabato nataon'ireo mpitokony. Ny antony izao fitokonana izao dia ny tsy fahazakan'ireo mponina ny vidim-piainana izay tsy mitsaha miakatra. Efa nandritra ny iray volana izay no nitakiny Moïse Jean Charles ny fialan'ny filoham-pirenena ao Haïti. Ao ambadiky ny krizy politika misy ihany koa ny krizy ara-toe-karena. Mitoetra ny fiakaran'ny vidim-piainana izay efa nanomboka tamin'ny volana Desambra. Efa nilaza ny gouvernemanta fa efa latsaka ambany be ny toe-karena ao Haïti. Nandraindraikitra avy hatrany izy ireo, saingina dia teo azy anefa izany dia mbola tsy eken'ny vahoaka ihany satria tsy nitondra fiovana mihitsy. Ho an'ny filoha Jovenal Moïse dia tsy hiala eo amin'ny fitondrana mihitsy ny tenany. Raha tsy hiala anefa izy dia hanendry filoha hafa ny vahoaka amin'ny tolona. Iny ankoa ny hitondrantsika amin'ireo zanam-pandaharana no maninay ao anatin'ny tapany faharoa legité eo androany. Ankizy kely manana finiavana iary ny tontolo iainana no entina amintsika atao anatin'ny kilongakinga. I Alain Robert izay mitondra ny anaram-bositra hoe Spiderman frantsay kosa no arahanao anaty insolite. Ary noho ianao dia mifahafantaran'ny olona ny sary ny vadin'ny filoha frantsay Brigitte Macron. Iady kely dokam-barotra minitra vitsika dia iverina eto indray anaraka ny rendray azy.